avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Elmondes mety ho an'ny karazana fiara rehetra ary miantoka ny hatsarany. Elmondes manolotra anao ny vaovao. Vaolina vaovao be. Vaolina manolotra anao ny vaovao. Loto ny olanao, vaolina ampiasaina. Ny vokatra hita maso no ahitana favona hiady amin'ny hatambazotra mpanondrana antsokosoko ny harem-pirenena ny mpitondra fanjakana. Ny akoatra izay resabe na afanodikozinana saim-bahoaka fotsiny ihany kanefa ny afera mety ihany. Nahiditra amponja vojomaika antsiafay ilay solombavambahoaka nisy Soavinandrina ary ireo assistant parlementaire miisa 4 niaraka taminy. Tratra nitondra sokatra miisa 12 am'zato ny aliny fa 14 Desambra lasa teo. Azahoeza kosa ny rara makasika ireo solombavambahoaka tratra nanao trafika azo sarobidy na ny amaroavy. Tokony hofezina araky ny lalana avokoa ireo tsy matomanota eto amin'ny firenena, tsy hanavahana antoko politika hoy ny teo anivony ny firaisamon'ny pirenena misahana ny fiarovana ny tontolo iainana. Ilaina ny tena fanovana makana ny nisy tena fiovana ary isiny nisy fifandrimbonana sy nisy tena rana ankitsibo ho an'izay mandalina ny ametrahana ny normalisation de la démocratie eto Madagasikara hoy ny teo anivony ny antoko MFM tamin'ny fanambarana lehibe izay nataon'izy ireo androany. Aina ny isiny ny fipoana ara-tsosialy eto Madagasikara amin'izao toedra raha misy eto amin'ny firenena izao hoy ny teo anivony nisy arandrana syndikaly tamin'ity androany ity. Tsy misy intsony ny azo antenaina amin'ny fitondram-panjakana ka ilaina ny fikonandofo miaraka ahafahana manatsara ny tontolon'ny asa sy ny mpiasa eto Madagasikara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Allemagne noravany ny filoham-pirenena any antoerana araky ny efa anomany androany ny anteny mera-pirenena afahana mamoaka lalàna ho an'ny fifidianana solombavambahoaka mialoha izay ho tanterahina ny 17 Febroary 2022 ho avy izao. Ny taratasy fampahafantarana mikasika izany izay efa nalefa ny tsy farany tamin'ny filohan'ny parlementaire allemand. Andindin'izay avy hatrany. Manaitra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tonga sondray ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV amin'izao alina izao ka manasanao anaraka izany hatramin'ny farany toy ny mazatra ny vaovao makasika ny matoa-daty soratra no anokavantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Ny vokatra hita maso no ahitana favona hiady amin'ny tambazotra mpanondrana antsokosoko ireo harem-pirenena ny mpitondra fanjakana. Ny ankoatra izay resabe na afampandrina ny saim-bahoaka fotsiny ihany kanefa ny afera mety hoatrany. Araoatra ny matoa-daty soratra. Taorian'ny fampiakarana ireo antota taratasy fitoriana teny anivon'ny PAC na ny pôle anti-corruption Mali alakamisy 9 Desambra 2024 nahiditra ponja vonjimaika ny tsy afa ireo olona 3 mirahalahy vao ireo tamin'ny fikasana hanondrana antsokosoko ireo volamena 3.7 kilao sarona teny vato. Piasan'ny ministera ny raharambahiny ny roa tamin'izy ireo ary ilay olona saika hanondrana antsokosoko ireo volamena ireo ny fahatelo. Mbola karoina kosa ilay olona fahaefatra hatramin'izao. Raha ny fizotrany tantara sy ny zavanisy, kely ny finoana fa tsy misy olona ambony hafa na mpitondra hafa tsy ho tafiditra ao anatin'ity raharaha ity. Antony, valizy diplomatika no nampiasaina nitondrana ireo volamena ireo. Midika ihany koa fa efa misy tambazotra matanjaka mpanondrana antsokosoko ireo harem-pirenena ireo eto amintsika. Dia ho gaga ve isika raha eno afaka andro vitsivitsy fa efa tafaporitsaka any ivelany io olona fahaefatra karoina io. Mikasika ny fanondranana antsokosoko ireo biby sy zava-mananaina kosa, ny solombavambahoaka voafidy tao Soavinandrina iny voasambotra ka nahiditra amponja iny. Tsy maintsy nyroso tamin'izany satria tratra ambody omby. Nateo aza ny filazana fa manana immunité parlementaire araka izay voalazany andinin-dalàna eto amintsika. Solombavambahoaka tsy miankina iny tratra iny fa mety ho ireny ve ny zava-niseho sy ny vokatra azo raha toka lany tamin'ny anaran'ny loko volomboasary ilay solombavambahoaka Soavinandrina. Efa nandalo teto amintsika mantsy izany hoe solombavambahoaka natrarana azo sarobidy ka io solombavambahoaka io ihany
no nanome taratasy fahazona mitatitra ireo azo sarobidy amin'ny anarany. Efa nandalo teto amintsika ihany koa ireny ilay raharaha vary simba atao majanga, saingy afamaina tsy nisy na inona natao tamin'ireo mpanao sonisy sasany izay nahitana olombofidy izay marina fa tamin'ny anaran'ny loko volomboasary avokoa ireo. Tahaka izay ihany koa ny raharaha solika atao Tomasina izay navoasaringotra olombofidy sy olombotendry. Samy tsy nisy nahiditra ponja avokoa ireo lohandohany, fa ireo mpibata entana, ireo irakiraka sy ireo mpamily indray no nahiditra amponja tamin'izany. Misy marina ve ny fampiarana ny lalàna eto amintsika, ka hoe ambany lalàna avokoa ny rehetra tsy ankanavaka. Manao ahoana marina ny fomba fiasa, ka tsy hisy intsony amin'ireny olona tadiavina sy karohina ireny no ny eloka nataony tafaporitsaka any ivelany. Tena vonina iady amin'ny tsy maty manota tokoa ve ny mpitondra fanjakana, ka tsy ianona amin'ny fisamborana sy fanasaziana ireo irakiraka fotsiny ihany, fa hanasazy ireo lohandohany sy andrava ireo tambazotra mpanondrana antsokosoko eto amintsika. Ny vokatra hita maso no ahitana izay fahavononan'izay, fa ny ankoatr'izay resabe fotsiny ihany, na koa fanodinana saim-bahoaka kanefa ny afera mitoy hatrany. Vaovao mahakasika izay harem-pirenena izay hatrany nahiditra amponja vojomaika NCFA ilay solombavambahoaka nisy Soavinandriana sy ireo assistant parlementaire miisa 4 niaraka taminy. Tratra nitondra sokatra miisa 12 am'zato nisy aliny nisy fa 14 Desambra lasa teo. Azaveza kosa nisy toy nisy rara mavoasaringotra ireo solombavambahoaka tratra nanao trafika azo sarobidy sy ny maro hafa fa tokony tsisy fanavana nisy fampiarana ny lalàna sy nisy fanafaizana ireo fa tsy maty manota eto amin'ny firenena ary tsy misy ihany koa ny fanavahana antoko politika ho ny eto anivo nisy firaisamoan'ny pirenena misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Fanadiadiana hoetiny Daniela Minorso. Tsy tokony hanavana antoko politika ny famaizana izay rehetra mandika lalàna eto amin'ny firenena. Ny solotenan'ireo firaisamoan'ny pirenena miisa 420 misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny atondra ny harem-pirenena androany. Ny tsy fisian'ny famaizana ireo tsy maty manota izay isan'ny mampirongatra ny tany kolokolo eto amintsika. Antony anaovan'izy ireo antsoaviny amin'ny tokony hamoahana sazy enjana sy ny analana ny tsy maty manota ilay solombavambahoaka izay tratehaka nitondra sokatra tsokosoko miisa 12 am'zato tratra teny Ambohibao ny aliny 14 Desambra lasa teo. Ka na parti inona izy na parti inona ka ty momba sendran'ny indépendant fa na parti inona zany na antoko-pivavahana inona na foko inona rehefa mpangalatra de mpangalatra zany de tokony faizina araky ny lalàna raha ny voasoratry ny lalàna ao ny lalàna sitesy eto Madagasikara moa zany ao amin'ny 920 sy 7 dia tokony hosazina rokatra amin'ny 10 taona hatramin'ny ireo olon'ireo ary tokony andola mandy manomboka any amin'ny 100 tapitrisa ariary. De ny antenaina firaisamoan'ny pirenena reto zany de ho tafiditra ao anatin' zany forsety zany ny fanapa-kevitry ny fitsarana rehefa atao ny fitsarana ao aoriana kely eo. Raha iverenana mandidina ny 773 tamin'ity taona ity ny sokatra tratra saika naondrana ny sokosoko, raha toka 420 kosa nisan'ireo Lémurien, 30 ireo tanalahy, bibilava iray, baobabanay miisa 320 ary azo sarobidy miisa 420 sy 200. Ireo rehetra ireo izay saika naondrana ny sokosoko avokoa raha ny voarainy teo anivo ny Alliance Voarikasy manokana. Lafim-baovao hafa kosa indray ilaina ny tena fanovana makany amin'ny tena fiovana ary nisy isiny nisy fifarombonana sy nisy teny erana ankiditsibovo amin'izay mandala nisy ametrahana ny normalisation de la démocratie eto Madagasikara ho ny eto anivo nisy antoko MFM tamin'ny fanambarana lehibe izay nataon'izy ireo androany. Fanampanazavana hoetiny Henri Florian. Tamin'ity androany ity nanao tanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety na raha na fanambarana ho fanamariana ny fankalazany ny 20 taona ny orenany ny antoko MFM mateny Antaninarenina. Teboka maromaro no navotran'izy ireo nandritra izany izay nanamafisa ny fahefamaro no dingana n'oloalovany sy nosoedray ity antoko ity teto amin'ny tany sy ny firenena. Nateo aza ireo dingana efa vita ireo mbola tsy hita lanilany ihany koa ny tavela tsy maintsy ho atao ho an'ny firenena malagasy. Ny fanadiovana ny tokotanin'ny tontolo politika izay maloto sy fanahinina n'olotona no maika indrindra hisorohana ny toe-zava-misy mety iseho. Tena ilaina ny fanovana tena makany amin'ny fiovana izay dingana tsy azo ialana sy tsy maintsy irosona. Miantso ny rehetra ifanometana sy hiady amin'ny fanajana ny tanitandalana
sy ny fanoherina ireo osokara-pifidanana nisy ny antoko MFM. Ho an'ny MFM maika ny ametrahana amin'ny toerana mendrika sy tena sahaza azy ny fandresena sy fampahatram-piheverana ny fanajana toy ny anak'Andriamaso ny safidin'ny olom-pirenena tsirairay ny tany tandalana tsy mihevitra ny aviterery ny fanovana ho amin'ny tany ho an'ny tena fiovana nefa ny antoko MFM fa anao zay sy ny farombonana ary amfanaovan'izany ankitsy-po ho an'ireo zay mandala sy ametrahana ny normalisation démocratique eto Madagasikara. Farambola isy tsony farany dia tsy ho foana amin'ny fanantenanao. Namafisy antoko MFM ihany koa fa tsy mahay maka lesona tamin'ny toe-javanisy teto amin'ny tany sy ny firenena ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Eo anatrehany ny fanodiko-dinina ny safidim-bahoaka. Efa maro ireo filoham-pirenena no niarany atezerim-bahoaka tamin'ny ity resaka fanodiko-dinina ny safidim-bahoaka ity. Fa vao maika ny amafy izany tamin'ity fitondrana ity, indrindra fa ny fifidanana be ny tanàna farany teo. Fa tamin'ity fitondrana ity no tena enjana indrindra ny rapport azo na ny nataon'ireo société civile na ny nataon'ny mpanao politika na ny fiangonana amin'ny fisiny alabato isan'ambaratonga. Tsy voajatsy ny lalam-panorena na mahakasika ny resaka demokrasia amin'ny arovana ny safidin'ny olona fa lasa hold-up électoral ka ny institution de l'État lasa ampiasaina manatin'izao. Izany hoe lasa sosy mifangaro lasa sakafo ny gasy amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara ny resaka dictature, ny dépotisme, ny népotisme miampy ny populisme. Ilana fampiresahana sy fifanatony eo amin'ny hervelona rehetra ka samy hampandefitra ny ambopony avokoa mba hijerevana miaraka ny amana ny olana misy amin'izao fotoana izao, indrindra fa hamahana ny olana izay mahazo ny malagasy izay tafiditra ao anatin'ny fahantrana lalina. Diso lalana ny mpitondra fanjakana ankehitriny izay mampiasa ireo olona rehetra nomeny fahefana mba hampifikitra azy eo amin'ny toerana, raha ny fanazavany ny antoko MFM hatrany. Vaovao mahakasika ny fifidianana izay hatrany mitaiky ny Manoloana ny endrika alabato hita nandritra ny fifidianana tamin'ity taona 2024 ity, nanao fanambarana ny filoha ny antoko Maeva Androany amin'ny tokony anafonana avokoa ireo voka-pifidianana isorohana ny disadisa mety iseho eto amin'ny firenena. Endrika fakana ankeriny ny fahefana ny alabato nandritra ny fifidianana raha ny fanazavana ary tsy mametraka ny vahoaka amin'ny toerana matompo-pahefana azy. Voalohany, manohitra ny fanodiko-dinana sy ny alabato nandritra ny fifidianana izay natao nandritra ny taona tia teto Madagasikara dia nisy olombavambahoaka sy ny ben'ny tanàna. Midika izany fa maka-ankeriny ny fahefana izay eo ampelantanana ny vahoaka izay masy mandidy ny mpitondra. Tsy mitondra fitoniana velively eto amin'ny firenena nefa izao fomba mamoetra izao. Fantatsika tsara ny tantara fa ny olana ao aorianan'ny fifidianana na ny crise post-électorale no nampisy ny disadisa ara-politika hatrany. Tsy nisiany famarina toerana ara-politika sy ny fampandrosoana tena izy izay andrasana sy andraindray ny vahoaka ary mahatonga ny firenena ny tanany rambony amin'ny fahantrana maneran-tany. Noho izany dia mangataka ny fanafoanana ny valim-pifidianana rehetra manerana ny tany ny Repoblika Malagasy. Ankoatran'ny fiarara-pifidianana, mianao anatin'ny fahasahiranana ihany koa amin'izao fotoana ny vahoaka malagasy, indrindra amin'ny fahatapahan-jiro sy rano. Anisy lafony tsy fandriam-pahalemana izay tsy mitsahatra ny mirongatra ankehitriny ary isan'ny manaitra ireo tompon'andraikitra hijery akaiky izany izy ireo ary tokony hanolotra vahaolana maharitra.
ialana tsindry ny fahatapahana izay nisy teo fa ny vaovao mahakasika ny fanambarana izay nataony ny antoko maheva moa no narahantsika teo fa vaovao mahakasika izay fifidianana izay atrandry tsy manaiky nisy avoaka mpifidianana vonjomaika izay navoaka nisy seni nisy avy ao amin'nisy vovonana na firaisan-kina ao amin'nisy faritra vakina karatra ka nanao fanambarana nisy solombavam-bahoaka izay voafitsy atao amin'nisy district nisy Antsirabe voaloha io maraina io arahoatra ny fanampanazavana. Nanao fanambarana io maraina io ny solombavam-bahoaka izay voafitsy tato anatin'ny district Antsirabe voalohany avy amin'ny vovonana firaisan-kina. Fanambarana mahakasika ny voka-pifidianana vonjomaika izay navoaka ny seni tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna ho an'ny teto amin'ny commune Ambonivohitra Antsirabe atao anatin'ny district Antsirabe voalohany. Raha ny voatsikatra tamin'ity voka-pifidianana izay navoaka ny seni ity dia mandresy tamin'ny salanisa Isam-Bato iray monja ny kandida-panjakana. Manoloana izany dia tsy manaiky ary nametraka fitoriana eny anivon'ny fitsarana ambony mahakasika ireo tsy fanarahan-dalàna marobe sy tsy fahatomam-banana mandritra ary aloha tao aorianan'ny fifidianana ny avy eo anivon'ny vovonana firaisan-kina. Raha nambarany solombavam-bahoaka izay voafidy tato anatin'ny district Antsirabe voalohany. Ao anatin'izany fitoriana izany ny tsy fanarahan-dalàna izay niseho taloha amin'ny fifidianana nandritra tao aoriana izay azo lazaina raha refesina amin'ny taonina navory ny mpiasa-panjakana rehetra indrindra fa ny mpampianatra taloha amin'ny fifidianana ary ny kandida-panjakana dia mbola namory nefa tsy manan-jo amory ny mpiasa-panjakana mihitsy ary noterena ny mpampianatra rehefa tsy mifidy ny tenako ianareo na rehefa tsy mifidy ny kandida-panjakana ianareo dia ho afektena any amin'ny toerana lavitra dia efa manomboka ny alabato ary anananay taratasy zany sy rakipeo any amin'ny fividianana olona eny anelakelan-trano manginy fotsiny any amin'ny fanerena ny sefim-pokotany rehefa tsy mahavita mission ny sefim-pokotany dia esory ary rehefa fantatra fa hoe olona hifidy ny kandidaty ravaka dia teneno hoe tsy ao anatin'ny liste électorale zany mission ny sefim-pokotany efa alabato ihany koa zany ny fampianasana ny ordonnance tompoko dia tsy tenenina itsony fanatsofoana ny bulletin précoce ao anatin'ny urne izay anananay profo amin'ny fokotany vitsivitsy dia efa natao anatin'ilay fitoriana eny amin'ny tribunal administratif zany rehetrarehetra zany. Marobe ireo tsao izay voizina mahakasika ity voka-pifidianana izay navoaka ny seni ity ho hiatrany solombavam-bahoaka izay voafidy tato anatin'ny district Antsirabe voalohany ary tsy hanaiky hatramin'ny farany izy ireo raha toka amin'ny tanila ny voka-pifidianana izay hivoaka farany eo. Voizina entserono hoe ny fahefana dia avy amin'Andriamanitra ho anay vovonana firaisan-kina dia zao ny fahefana azo avy amin'ny alabato tompoko ny fahefana azo avy amin'ny tsy marina tsy avy amin'Andriamanitra zany fa disy be fa aza lotona amin'izany ny saim-bahoaka fa rehefa tsy marina dia tsy marina rehefa mangalabato dia mangalabato ka mbola mitohitolona ary zahay dia tsy anaiky hatramin'ny farany raha ohatra ka hoe fitsarana ny tanila no miseho fa mandeha ny dingana maro samihafa ary antso mivahoaka an'Antsirabe zay hiaro ny safidy. Andrasana araka izany ny voka-pifidianana ofisialy mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna ho an'ny eto amin'ny commune Ambonivohitra Antsirabe atao anatin'ny district Antsirabe voalohany izay notanterahana ny 1 volana Desambra 2024 sy 20 lasa teo. Vaovao mahakasika ny adoro-tanety kosa indray no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao tranga fanahiniana atao nofo amin'ny tranga tany amin'ny faritra fitovinany sy ny faritra Antsimo Antsinanana izay niseho fa ny 7 Desambra lasa teo iny teo anivony ny BNGRC sahirana ny ponina mainy trano mainy ala sy mba ny fambolena ary ahina ny iverenany anoanana any amin'ny faritra iny raha ny fanambarana atrany rahoary efa nadiadiana hoetiny Gaetan Andresy Lavoery. Nanomboka ny 7 ny volana Desambra lasa teo no efa nahitana tranganafo tao amin'ny faritra fitovinany sy ny faritra Atsimo Antsinanana. Na teo aza nezaka natao nihita tratrano ny afo ka nahazo alerta ny teo anivon'ny BNGRC ny 24 ny volana Desambra lasa teo ny rehetra ny tanàna tao Ambohimandroso ao anatin'ny commune na Manakara nihitatra izany ka nahazo tanàna hafa misy 5 toa ny Isaloy, Fanoa, Ambondrombe, Ambolondra sy ny sisa ao anatin'ny district Anivohipeno commune Ambanivohitra Ambondrombe. Raha ny fanazavana tranganafo fanahiniana natao ireo rehetra ireo. Raha ny filazan'zareo tokony andraikitra ny antoerana dia ohatra karazana kriminella ihany zavatra mitranga any mametraka fanontaniana angamba nareo hoe maninona no sahany eto anivon'ny BNGRC miteny an'izany dia ny valiny dia tsotra
satria raha ohatra ka amina toerana anankiray no volona ny afo an kilometatra miala ny toerana io a misy tranganafo vaovao ndray volina ndray iny a dia amin'ny ilany anankiray a misy tranganafo ihany koa miseho izay no mahatonga mahalasa eritreritra hoe engany mba ho diso ny fieritreretany BHC. Raha ny fanazavana ihany koa trano 80 tafo no may teo akaiky ny toerana misy ny parc solaire vao notokana ny masivony États-Unis eto amintsika tany an-toerana vao tsy elakory izay io toerana io no novonjena ka adino ny tanànan'olona sy ny fambolena ary ny ala. Atreto olona misa efatra na iahina ho fototra ny avian'ny afo no efa voasambotra ka atolotra ny manam-pahefana anaovana fanadihadina. Manoloana ireo rehetra ireo ahina ny sin'ny anoanana any amin'iny faritra iny. Ny dikan'izay dia mety efa sahirana ny olona efa tsy misy olotsakorana zao ndray mainty tanimboly dia atahorana zany a ny siny la dia hoe anoanana indray amin'iny faritra iny. Tsy ahivina vao tsy elakory izay no napetraka ilay drafitra iadina amin'ny torotanety eto amintsika izay navoaka tamin'ny fomba ofisialy ary efa nentina teo anatrehan'ny filan-kevitry ny minisitra. Atreto tsy hita mivaingana ny vokatra azo avy amin'izany manoloana ny torotanety izay miha-mahazo vahana hatrany amin'izao fotoana. Tsy hita mivaingana ihany koa ny fampandraisana anjara ireo mponina eny fotony amin'ny fanaraha-maso sy ny fiarovana. Ny fanentanana ve no tsy ampy sa ny fampiarana ny lalàna no tsy misy. Dia izay lafim-baovao izay tompoko kilasy tompoko vavy no entsika misento kely ato anatin' ireto tokavatra ireto aorian'izay no hiditra amin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao isika. Ndawary. Efa ela nanasako lamba fa ity vovon-tsavony Pauline ity afa mihitsy kely fotsiny ane dia efa ampy e. Way, ary tena mandroatra be malefaka ery lambo tsy mila mikosika be akory sady tsy manimba tana. Pauline 80 formule matanjaka miaro ny loko mampangirana sy manamanitra ny lambanao mandroatra be mahavita lamba betsaka sady manitra. Pauline anitra vaovao floral sy exotique afaka nadiovana fitaovana fa ihany koa toy ny fiara fitaratra lovia karo. Pauline vaovao be floral exotique lavande original loto ny olanao Pauline nampiasaina. Et ça continue! C'est encore gratuit! Toujours gratuit! Tu parles toujours de... L'installation de la fibre! Et oui, ça reste gratuit! La promo continue jusqu'au 31 janvier 2025. Profitez-en! C'est le moment de prendre la fibre in, la fibre go, la fibre family, la fibre home! Gratos et collègues de Yas se feront un plaisir de vous installer la fibre gratuitement. L'abonnement est à partir de 49 000 RTTC par mois. Mais l'installation, c'est gratuit! Ny vaovao ara-tsosialy no anokavantsika ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Ahina ny isin'ny fipoahana ara-tsosialy eto Madagasikara amin'izao toedrarah misy eto amintsika izao. Raha ny fanambarana izay nataony teo anivon'ny randrana sindikaly androany tsy misy antenaina intsony ny amin'ny fitondram-panjakana ka tokony isy ny fikaonan-doha andiniana ny sehatry ny asa sy ny mpiasa eto Madagasikara. Azawary ny fanadihadiana hoentiny gaetontra tsy lavoery. Tsy hita izay fijerena manokana ny mpiasa malagasy nandritra ity taona 2024 ity. Efa maro anefa nanao antsoavo mikasika izany saingy ninina mpitsofina ny mpitondra fanjakana. Vokatr'izay ahina ny sy ny fipoahana ara-tsosialy eto Madagasikara. Fipoahana ara-tsosialy iteraka krizy izay antefa mivantana amin'ny mpiasa rehetra. Matony rehetra zany mpanao fanadihadiana rehetra ny vondron'olona manao fanambarana reny dia manana ny ahiahy mahita ny zava-misy marina eny amin'ny fiainana andavanandro ny mpiasa sy ny fiarahamonina dia izay ohatran'izay ihany koa ny randrana sindikaly manao ny hevitra ohatran'izay ihany koa hoe mila iomanana zany fa tsy afaka ny ziriziry fotsiny mpanjakana zay milamy ty zay manana ny miaramila zay mianana eny ohatr'izay fo nanana an'izay daholo ny mpitondra rehetra teo fa rehefa mipoaka ny fipoahana ara-tsosialy dia tsy maintsy niditra ao anatin'izany resaka akory mba ialana an'izay fa maninona tsy teny zao dia ialana le izy raha azo ialana. Ny karama tsy miakatra, ny vidim-piainana tsy voafehy noho ny tsy fananany mpitondra fanjakana politika mazava
ankoatr'izay hoy ny randrana sindikaly fa mitehana ny tontolo ny asa ireny fizarana vola sy fanampiana etsero ataony ny mpitona fanjakana ireny ary mamotika ihany koa ny toe-karenina malagasy. Mpiasa-panjakana telo taona zao tsy niakatra ny vitim-piainana miakatra foana tsy mitombona zany ny filazana hoe miakatra ny karama de miakatra mpiakatra vitim-piainana zany fa ny fiakarana ny vitim-piainana tsy fahafehezan'ny fanjakana ny fiakaran'ny vitim-piainana tsy manana pakiady mazava izy ialana amin'izany zany mampiakatra ny vitim-piainana fa tsy ny hoe kory fiakaran'ny karama fiakaran'ny karama ny mpiasa miasa de mendrika ho an'izay resaka fiainara sosialy ny knaprika ny fahasalamana ny famoronana asa zay averina foana fa ny fanomoro tsy ny fanjakana ny mamorona asa fa ny ety amin'ny sehatra tsy miakina de tokony tohanana ny sehatra tsy miakina fa tsy reny fanomezana vola etsero reny nolazaina hoe famorona asa reny tompoko de efa tena famotena ny tontolon'ny asa ireny fizarazarana vola etsero reny ty mahabetsaka ny reny hitatsika enaky ny embouteillage misy talora mivarotra zavatra kely eny vahamidiny noho n'inona no zareny le vola azo aby reny zarazarainy reny raha pizy reny zany le tena hoe asa marefo vao maika mamotika ny toe-karena malagasy. Ny zava-misy vao maika mihamaizina ny tontolon'ny mpiasa malagasy nandritra iny taona 2024 iny noho ny tsy fahaiza mitantana ataon'ny gouvernemanta ankehitriny. Gouvernemanta tapidalakale ka tsy atokisa ny mpamady vola iraisam-pirenena intsony no misy eto amintsika. Tsy manana vahaolana anamaivanana sy analefahana ny fahantrany mpiasa malagasy toy ny fampidinana ny vidim-piainana, ny fampiakarana ny karama farany ambany, ambonin'ireo rehetra ireo ny délestage lavariny, ny tsy fisian'ny rano izay misy fiantraikany amin'ny asa sy ny fiainan'ny mpiasa ary koa ny orinasa. Tsy misy intsony ny azo antenaina amin'ny mpitondra fanjakana ka ilaina ny fikaonandoha miaraka ahafahana manatsara ny tontolon'ny asa sy ny mpiasa eto Madagasikara, hoy ny eo anivon'ny randrana sindikaly. Lafim-baovao hafa kosa indray iroso amin'ny fizarana angom-baovao ahafahana mametraka paikady amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny eo anivon'ny ONU na ny Office national pour l'environnement sy ny SMA na ny société municipale d'assainissement sy ny BNGRC no tanterahina androany moa izay fifanovantsony fifanaraha-piaramiasa izay fanampanazavana. Ho fanamafisana fiarovana ny tontolo iainana na nantanteraka fifanaovantsony fifanaraha-piaramiasa ny teo anivon'ny ONU na ny Office national pour l'environnement sy ny SMA na ny société municipale d'assainissement ary ny teo anivon'ny BNGRC androany. Fifanaovantsony fifanaraha-piaramiasa izay mifototra amin'ny fizarana angom-baovao ahafahana manatsara ny fomba fiasa sy mametraka paikady mahomby hiarovana ny tontolo iainana. Any hoe samy manana vaovao reo zany ifampizarana de samy afaka mampiasa an'le vaovao amin'le zarainy rehetrarehetra amin'ny sehatra misy asa avy tsirairay avy. Ohatra zao raha hoe any BNGRC zany tonga ny ONU zany manome vaovao ao anatin'le zavatra soniavina androany hoe tia vaovao momba ny tontolo iainana indray amin'izao amina resaka fotoana, amin'ny resaka rafitra, amina resaka géographique de misy vaovao afaka apitain'ny ONU zany aty amin'ny BNGRC de BNGRC koa misy vaovao mombana resaka fitantanana resaka hoe resaka vololoza voajanahary sy ny ana rehetrarehetra alefany ao anatin'le BNGRC de samy ao anatin'le ONU de samy afaka mampiasa an'izay. Manana anjara andraikitra lehibe amin'izao fifanarahana izao ny eo anivon'ny SMA raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra. Isan'andro ny SMA dia maka fako zay ny tena lalantsika azy fa isan'andro koa io fakotsika io de misy karazany ny toerana fitobian'ny fako sy ny toerana dinana an'ireo fako ireo satria tsy ny fako mivaingana ihany fa ny fako mitsiranoka ihany koa de tantanan'ny SMA dia misy antotanisa raha singaniko fotsiny dia ny mètre cube ny fako vokaritsika isan'andro dia fahanisany etitsika zarainy mba halalan'ny rehetra ny tanàna. Ilainy zany amin'ny fisorohana hoe raha sanatria misy ny loza ohatra hoe cyclone hoe ahoana ny fomba androfana ny fako ny orana avy. Matetika isika eto Antananarivo tsy manary fako rehefa avy ny orana. Izany hoe rehefa tonga ny loza misy fako miangona any an-trano any. Afiry andro tsika ny matahiry an'izay fako zay izaraina zany ireo antotanisa ireo mba hafahany
mandamin-javatra ngezangeza kokoa mitsinjo lavidavitra kokoa. Teny amin'nisy aby rao ny BNGRC sianonanaovana nisy fifanaovantsony fifanarahanmpiara-miasa teo amin'ny telototo antenaina ny isiny nisy vokatra azo-tsapahitanana mikasika izany ka iena ireo ambana isan-karazany miankina amin'ny tontolo iainana eto amintsika. Ireo ambana ireo izay efa maro nisy voka-dratsy eo amin'ny fiainan'ny mponina sy nisy toe-karena malagasy amin'izao fotoana izao. Vaovao mahakasika izay tontolo iainana izay atrandry ny tsisy fahampiana sy ny tsy fisiany ny fanaraha-maso, ny tsisy fisiany ny fandraisana anjarana ireo olona eny fotony ary nisy fambolena azo tokana ihany ireo amin'ny ankapobeny nisy olana telo lehibe izay tsy mampahomby nisy etsika fambolekazo eto Madagasikara amin'izao manapitrotraka ihany koa ny doro-tanety sy nisy ahitany eto amintsika. Raha ohatra ny fanadihadiana hoentiny gaetontra tsy lavoery. Misy fiantraikany goavana amin'ny fambolena sy ny fiompiana tsy fahampiany rotsakorany eto amintsika ankehitriny. Fotoam-pahavaratra izao mbola maina ny tany, mitombo ary miamahazo vahana ny doro-tanety saika ho manerana ny nosy. Ho an'ireo mpikarakara zanakazo manokana, efa vonona ireo zanakazo nikarakaraina, saingy noho izay tsy fahampiany rotsakorana izay, ahina ny afaty azy ireny. Ho an'ny Grain TV manokana, karazakazo misy 520 manodidina ny 10 hetsy no zaraina maimaimpona ho an'ireo orinasa, fikambanana, ONG izay mikasa iroso amin'ny fambolekazo. Ny fambolekazo izay mila fikarakarana manokana manoloana ny ahitany eto amintsika amin'izao fotoana. Tena namay ny ahitany fa mila zany hoe tondrahana aloha ny zanakazo raha ohatra ka hoe alaina avy ety amin'ny tany zanakazo ka mbola tsy ambolena tsy maintsy mbola karakaraina sy tondrahana. Raha efa ambolena indray izy dia misy fikarakarana anazy manokana raha ohatra ka hoe atahorana amin'ilay hainandro sy tiana hitazona hamandona dia ny fikarakarana na fitazomana hamandona atao na fandrakofana an'ilay zanakazo aloha. Isan'ny fepetra voalohany takina amin'ny fambolekazo ny fanatanterahana izany ao anatin'ny vanim-potoana ny rotsakorana. Fepetra faharoa zany mba hanirin'ilay izy tsara koa dia mila arahana maso koa ilay zanakazo iny naniry ve sa hoe inona no tokony fikarakarana atao an'ilay izy satria ohatra ny hoe samihafa ny fikarakarana atao isan-karazany zanakazo dia izay mila raisina tanana manokana. Misy fiantraikany mivantana amin'ny fiainan'olombelona ny fahapotehan'ny ala voajanahary eto amintsika. Raha ny tarehimarika voaray avy amin'ny CIRAD na ny Centre de coopération internationale en recherche agronomique pour le développement mahatratra tany amin'ny 420 ny ala voajanahary eto Madagasikara ny potika nanomboka ny taona 507 hatrany amin'ny taona 2022. Antonany maro etsika isan-karazany no efa natao ahafahana mamerina indray ny alina eto Madagasikara saingy tsy natambokana izany hatrizay ka hatramin'izao. Olana telo lehibe no mitoetra amin'ny ankapobeny antony tsy mampahomby ny etsika fambolekazo natao teto amintsika hatrizay ny tsy fahampiana na ny tsy fisiany ny fanaraha-maso, ny tsy fisiany ny fampandraisana anjara ireo olona eny fotony ary ny fambolena karazana hazo tokana. Lafim-baovao hafa kosa indray mitombo hatrany isan'andro ny ora fahatapahan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao fotoana izao tsy araky ny fampanantenana izay nataony ny filoham-pirenena hoe ireo olom-pirenena izay naneho ny heviny mahakasika izany miteraka faty antoka ho an'ireo mpanao asa tanana izay miankin-doha amin'ny herinaratra vokarin'ny adriramany fahatapahan-jiro fa manampitrotraka izany ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana ary sahirana anisy vahoaka malagasy. Fanadihadiana hoentiny Daniela Minorso. Saika mikatso avokoa amin'izao fotoana ny fidiram-bolan'ireo olona manao asa tena mivelona amin'ny fampiasana ny herinaratra ny jirama. Antony tapaka isak'izay mihetsika ny jiro mitombo tsy takany lazainy mpitondra ihany koa ny ora fahatapahana ka mampandositra ireo mpanjifa hoe ity mpanao sodirana nanaovana fanadihadiana ity. Izy tsy hoe le tenen'le fitondrana mantsy hoe adiny ray sasany ihany izy no tokony tapaka nefa maharsaka hatramin'ny adiny efa tsy adiny 5 dia ohatry zao raha tonga zao ty moto ty anao sodira nefa na jiro tapaka dia votsa fotsiny zany le karamanay zany hoe le conséquence moa zany le fatapahany jiro tena misy fiantraikany be aty anaty vilaninay mihitsy le izy tapitra zao le fividianana verina indray izy na ataon'izao tsy zao raha tsy hitanareo zao ny karama lasa bloqué daholo entan'olo reza tokony hoe livrena tsy vita lisa misy le fahatapahany jiro dia tsy livre le etan'olona dia lasa asina amin'ny farafaraan'olona raha zao tsy voasoditra tsy tapaka zao ny jiro manomboka amin'ny 20 ka hatramin'ny 3 verina indray nefa izy dia miezaka kely indray zany dia tapaka indray izy avy eo dia tsisy asa vita zany. Ankoatra ny fiariana miankina amin'ny herinaratra ny jirama isan'ny simba sy mitondra taketra noho ny fahatapahan-jiro ihany koa ny fitaovana ao an-tokantrano
antony angatanany amahana izay olona ny fatapahan-jiro izay fa tsy atao resaka ambony latabatra fotsiny ihany zany fitaraina ny ireo mponina. Le fatapahan-jiro zany dia tokony hoe tsy ho tapaka mihitsy le jiro satria hitanao rehefa le indrindray amin'ny alina iny ianao ny olona indraindray misakafo hariva dia tapaka ny jiro. Indraindray koa le olona mampiasa an'le vatapampangatsiahana hoe frizidera zany dia misy zavatra mipetraka nefa ao anatin'iny dia simba le zavatra raha vao tapaka foana ny jiro na ohatraohatr'izany. Le ho ana manokana dia ohatry ny hoe tsy mety zany le jiro tapaka foana fa mba hoe miezaka amin'ny fanjakana mba tsy ho tapaka mihitsy ny jiro. Raha hoe fitarenana zany tena be da be zany fitarenany satria hitanao le asa hoa lasa tsy mandefa bloqué le fatapahan'le jiro le izy dia zay zany mangataka mihitsy hoe maninona mba reglena mihitsy aloha zany fatapahan'ny jiro io tena hoe tokony hoe mba reglena mihitsy zany le izy na hoe natao faran'izay kely ara zany hoe asasakady na ohatr'izany satria lasa lava be dia le karama raha tsisy tsony tena mariny tsoka daholo ny olona tonga eto aminay. Hatreto raha ny zava-misy hiasatra hatrany ny famahana ity olona ny fatapahan-jiro ity eto amintsika no ny fatapahan-jiro izay miha-mahazo vanatrany kanefa ny mpitondra fanjakana ankilan'izay tsy mitondra vahaolana fa namanena sy manafona izay fatapahan-jiro izay. Lafim-baovao hafa kosa indray nanomboka omaly fa 20 ka ifarana ny fasivy 20 ny volana desambra ho avy izao ny wakawaka festival andiany fahatelo tanterahina any Sambava carnaval lehibe no nanomboana izany tamin'ny fomba ofisialy tany Antoerana ary nitohy tamin'ny mini marathon sy ny final Miss wakawaka androany itohy amin'ny wakawaka kids sy ny final basket indray izany Rampitso ary isy ny fampisehoana goavana miaraka amin'ireo mpanakanto malaza avy eto Madagasikara sy avy any ivelany alahady ho avy izao tsahivina atrany fa ho fametrahana toeram-piterahana ho an'ireo vehivavy ao Sambava no tanjona lehibe amin'ity taona ity raha toa ka sekoly fianarana no natsangana tamin'ny vola azo nandritra ny etsika ny taona 2024. Des indray tompo klasy tompo vavy no azony natolotra taminao tamin'ity alina inty ankasitrana fenanao tany tokatrano tany nanaraka izany hatramin'ny farany felo matompoko. Vaolinina nanolotra ho anao teo ny vaovao. Loto ny olanao, vaolinina ampiasaina. Elmondes mety ho an'ny karazana fiara rehetra ary miantoka ny hatsarany. Elmondes il a présenté ny vaovao. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.